Voalohany indrindra, inona ny atao hoe Python? Ny Python izany an dia langage de programmation informatique. Ny atao hoe langage de programmation an dia fitambarana règle sy convention ahafahana mibaiko ordinateur anakiray. Ny ordinateur dia afaka baikoina, izay ny atao hoe programmation izany. Dia raha hiresaka aminy ianao hoe manaova an'ity zavatra ity an, dia tsy tenenina amin'ny vava izy hoe ity mba ataovy fa heverin'ny olona fa adala eo ianao an, fa kaody no soratana. Mety hoe misy programme-na intelligence artificielle izao an, izany hoe miteny ianao an, dia manao zavatra ilay ordinateur fa ny tena marina any ambadika an'ireny dia misy code daholo. Izany hoe ny code izany no base-n'ny zavatra rehetrarehetra amin'ny informatika. Sao dia mantsy ianao hiteny hoe za izao efa mahita ordinateur baikoina amin'ny vava. Ny tena marina code ny ambadika an'ireny. Dia ny Python an dia izany Guido van Rossum izany no namorona anazy tamin'ny 1991.